Ry havana malala, am-pifaliana no hihaonantsika indray azontsika mihaino ny Tenin'Andriamanitra rehefa mino Tompo ho tombon'andro an'ity sabotsy ity isika mba hahazoantsika mahafantatra ny sitrapony hiainantsika amin'ity anio ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy, ary avy amin'ny Fanahy fito izy eo anoloan'ny seza fiandranana, ary avy amin'i Jesoa Kristy vavolombelona marina salama tao amin'ny maty ary lehibe amin'ny mpanjakan'ny tany. Amen. Sabotsy 27 jona 2026, manjina antsika ireo hevitra hoe Manapaka ny fahefany ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Fandino ny tongotro sy fahazavan'ny lalako ny teninao. Efa niniana aho fa hitandrina ny fitsipikao marina ka nefaiko izany. Amporino indrindra aho, Jehovah, velomo aho araka ny teninao. Jehovah, aoka anie mba hankasitrahanao ny fana sy sitrapo aloaky ny vavako, ary ampianaro ahy ny fitsipikao. An-tenda ihany ny aiko mandrakariva, kanefa tsy manadino ny lalanao aho. Ny ratsy fanahy mamela-pandrika haningotra ahy, kanefa tsy mania miala amin'ny didinao aho. Efa ndraisiko ho lovako mandrakizay ny teny vavolombelonao, satria fifalian'ny foko izany. Apetrako ny foko hankatò ny didinao mandrakizay hatramin'ny farany. Amen. Hivavaka isika. Ry Jesoa Tomponay ô, misaotra Anao izay fa miahy ny fiainanay Ianao ka velitra tra-pamonjena izahay. Mankalaza sy midera ary mamehy voninahitra ny anaranao masina izay, maloana ny fitiavanao anay. Tompo ô, mahatsiaro tena koa izahay fa mpanota ka mandaloko eo anatrehanao, miaiky ny fahadisoanay. Mamindrafo anay ary mamelà ny helokay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao, amantarinay ny tokony hatao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny fonena ho antsika amin'ity anio ity Ravina Malala dia hitanao amin'ny Filazantsara nosoratan'i Matio. Matio toko fahafito andininy 24 ka hatramin'ny faha-29. Mivaky toy izao, Anaran'i Jesoa. Koa amin'izany, na zovy na zovy no mandre izany teniko izany ka mankatò azy, dia oharina amin'ny lehilahy manan-tsaina izy, izay nanorina ny trano teo ambonin'ny vatolampy. Ary latsaka ny ranonorana, ka nisy riaka be, sady nifofofofo ny rivotra ka namely izany trano izany, nefa tsy nianjera izy, satria efa naorina teo ambony vatolampy. Fa izay rehetra mandre izany teniko izany, nefa tsy mankatò azy, dia oharina amin'ny lehilahy adala, izay nanorina ny trano teo ambony fasika. Ary latsaka ny ranonorana, ka nisy riaka be, sady nifofofofo ny rivotra ka namely izany trano izany, dia nianjera izy, ka loza ny fianjerany. Ary rehefa vitan'i Jesosy izany teny izany, dia talanjona ny vahoaka noho ny fampianarany izy, satria nampianatra azy toy ny izay manana fahefana izy, fa tsy tahaka ny mpanora-dalàna teo aminy. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy ilay Mpamonjy anao. Mofonaina ho antsika anio ka norenesintsika teo, Filazantsara nosoratan'i Matio toko fahafito andininy 24 ka hatramin'ny 29, milaza ny famaranan'i Jesoa ny toriteny teo an-tendrombohitra izany ry havana, izay nitondrany fampianarana maro samihafa tena nahavariana ny olona. Ny fampianaran'i Jesoa dia izao, mila tanterahana fa tsy inoana fotsiny. Izany ry havana. Mila tanterahana fa tsy inoana fotsiny. Voalaza eo andininy 24 hatramin'ny 27 izany. Ny famaranan'i Jesoa ny fampianarany dia fampandinihan-tena. Voasatsikady ho roa ireto vahoaka mihaino. Ny iray manan-tsaina dia ireo izay manatanteraka izay rehetra nolazainy. Ny iray kosa adala dia ireo izay mihaino fotsiny ihany ka tsy mankatò. Mitaona ny vahoaka manara-dia sady mihaino azy ny Tompo mba hiaina ny fampianarana nomeny. Hitera-doza sy faharavana ny tsy fampiharana izay nolazain'i Jesoa, fa hitondra fahasoavana kosa trano mijoro izay mankatò. Tsy ny fanatrehana na ny fihainoana fampianarana mano mitarika ho amin'ny famonjena, fa ny fiainana sy ny fankatoavan'ny Tenin'Andriamanitra sy ny hafatra. Inona koa ry havana no nambaran'ny fampianaran'i Jesoa? Mitondra fihavaozana, mitondra fihavaozana. Miavaka ravana ny fampianaran'i Jesosy satria manova sy manavao any anaty lalina any fa tsy ivelambelany fotsiny. Aseho miharihary fa ny teny rehetra dia avy amin'Andriamanitra Ray avokoa ka marina tsy azo iandian-kevitra fa tsy toy ny fanaon'ny mpanora-dalàna. Ny fiainany koa dia mifanaraka tsara amin'izay rehetra ampianariny ary hitan'ny olona rehetra manaraka azy izany. Arahiny fanoharana ny sy ohatra mazava eo amin'ny fiainana andavanandro izany. Vokatr'izany dia mora ho azo sady voarain'ny sokajin'ny olona rehetra ny teniny. Izany mahatalanjona ireto vahoaka mihaino azy satria fampianarana mitarika izay mandre haka fanapahan-kevitra eo amin'ny fiainany. Koa ekeo ry havana ny fahefan'ny tenin'Andriamanitra dia voalalandava ianao. Saino, raiso izany, dia an'Andriamanitra herin'ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny tokony hatao amin'ny fampianaran'i Jesoa. Fa mila tanterahana izany fa tsy inoana fotsiny ary koa hitondra fihavaozana. Tahio ny faroan-tenanay ho anao amin'ny fiainana amin'ny famonjena dia ny finoana an'i Jesoa Kristy sy ny teninao Andriamanitra. Mivavaka izay Tompo amin'ny tombon'anjara rehetra sy ny vahoakanao Andriamanitra hiatrika fampivana rahampitso voka-dehibe izay ho tanterahanao amin'ny fiangonana. Tompo ô, ombao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka hositranina ireo marary. Ampirizo ireo mana-manjo, tohandro ireo marivo sy olona ary vonjeo ireo mahantra sy sahirana. Tahio ny fihazakazahanay amin'ity anio ity indray, Tompo, ny fiomananay amin'ny zavatra rehetra eo ambany fitantananao. Tompo ô, vangio ny firenenay. Vavakay dia atao ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra, ilay efa nitsangana tamin'ny maty ary velona mandrakizay. Nampianatrinay ny vavaka manao hoe. Rainay ô izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, Ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Andriamanitry ny faharetana sy ny finoana anie hampiray hevitra anareo araka an'i Kristy Jesoa, bosainy iray sy vavy iray, ny rano mankalaza Andriamanitra Rain'i Jesoa Kristy Tompontsika hatramin'izao ndraika ho mandrakizay mandrakizay. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.